Misy fomba fiteny izay hoe arakara-tarehy voajavatra, tsy haiko aloha ny ifandraisan'ilay tarehy sy ilay voajavatra hatramin'izao miezaka mahazo aho fa tsy azoko a, fa amin'izao 2021 izao ilay izy efa misy update a, tsy arakara-tarehy intsony ny voajavatra fa arakaraky ny kiraro, misy kiraron'olona jerenao fotsiny ny kiraro dia efa milaza ny marina fantatrao ny haratsian-toetrany. Misy an'ity nenitoanareo anankiray ity, ity ilay mpilaza vaovao amin'ny fiarahamonina rehetra rehetra, izy ilay manao t-shirt dia miaraka amina col roulé ao anatiny dia izy ilay mpanao ilay hoe train-tin-tin, crin-tin-tin-tin-tin-tin, breaking news, Fantany hoe iza nampiditra salon vaovao, fantany ny rainjanak'ilay mitazona paopy, fantany hoe iza no nisara-bady, fantany hoe iza nanana micro crède vola. Misy an'ito rangahy ito, dadatoa Albert, dadatoa Bera, izy ilay mivarotra tany, izy hono lazainy fa géomètre, ananany cadastre daholo Madagasikara iray manontolo, na io anaty rova io ary lazainy fa mbola afaka amidiny. Misy an'ito ramatoa anankiray ito indray, mpiandry izy matetika na katekista dia ity ilay miaraka amina colon kely sy ilay jupe trois quarts fitafy masina made in Jerusalem. Ianao izany ohatra hoe mba tafilatsaka tanaty fahotana dia mangataka fampaherezana fa hoe tafiaraka tamina diakona efa manambady. Ny fotoana nitenenanao an'iny ny ela dia fantatry ny fokontany iray manontolo ianao hoe itoeran'ny fanahin'i Jezabela makorelina. Ty nentoanareo ty le henjana be any anaty fiadiana aloha fa jerenareo ny kirarony ohatran'ilay mofo dopy anaty soboka any anaty dite ireny dia le tapaka ireny fa malodaka be. Izy a le efa na efa efa nifaritan'ny ray aman-dreny hoe zao ny anjara lova f'izy tsy mety aminy hono io tsy tiany hono io tany eo Ambohimangakely io fa le any By-pass no tiany. Anaty commentaire nareo misy anle nenitoa le tsy mahazo resaka iray mihitsy le tsy azony mihitsy ny humour raha ohatra hoe niforona tamin'ny 2000 ny humour dia izy teraka tamin'ny 1900 ny olona nilahatra humour a izy nilahatra fakizitinana tsy maintsy azavaina anazy asiana hashtag hoe hashtag any ihany io a hashtag mody atao an'izany hashtag blague hashtag meheza matsiravina. Ty dadatoa anareo ty ndray le matetika miteny hoe za ohatr'izao amin'ny minisitra iny ze tiandry hidirana dia afaka ampidirako andry daholo ny ministera rehetra rehetra angatahanao nefa izy certificat de résidence tsy hainy hoe aiza ny alaina le izy. Raha manana fahefana mandefa olona any amin'ny farihy rehetra ao fa dia ity ramatoa anankiray ity izy ilay manontany foana rahoviana akia ny hanambady a! Tsy problème izay ho vadianao any na latabatra na sokatra fa ny mahamaika anazy ilay hitondra sakafo mody ilay miaraka amin'ny sachet sy gigot izay nasiany jus. Lazainy fa hoe taolana alika hono nefa izy ary tsy manana alika akory any an-tranony. Ity indray ny kiraro ilay miasa birao ilay farak'izay miavonavona alika maty mahatsiravina ireny izy izany mieritreritra hoe ohatran'ny hoe ianao no nanome an'io asany mahatsiravina anazy io dia ianao no longolongoina ohatran'ilay madama ao amin'ny office du bac io ianao mila miteny aminy hoe salanitra ianao ry mpanjaka izay izy vao mba mitsiky kely aminao.